dia faly mialabantsika rehetra indray ny tenako amin'ity androany ity, manonona ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra ho amintsika tsirairay avy. Vaovina indray ny fanasan'ny tompo isika teo tamin'ny tapany voalohany teo, irosoana tenin'Andriamanitra fondray ntsika amin'ity androany ity. Anio dia te resaka kely a mikasika ny amin'ny faharerahan-tsaina na ny depression izany. Depression. Mety tsy vita androany ilay izy fa sady resaka androany, io resaka ihany koa ampahery anao raha ampitso maraina tahaka an'izao. Milohan'izay dia hivavaka isika. Fanamasina tsara indrindra ao. Ianao no angatahako tena hamangy ny tsirairay avy. Hiresaka amin'ny tsirairay avy. Na iza voalahatra mba hahen'izao teny izao. Angataka mba ianao hikasika azy. Anokatra ny masom-panahy sy ny sofiny ary amezy fahasoavana indray ny teny izay arotsaka ho azy. Tsy ho andre fotsiny izy fa hilatsaka anatin'ny fony ny teny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iresaka kely tsika vetivety mikasika ny faharerahan-tsaina dia ny depression izany. Maro loatra ny olona izay reratsaina amin'izao fiainana izao. Be dia be ny mety ho anton'ilay izy. Fa andeha angamba ho zaraintsika anankiroa ilay izy. Ny tapany voalohany dia hoe reratsaina noho ny amin'ny tsy mety nataonao ka lasa tsy mahay mieritreritra hoe tsy mendrika hita vahaolana intsony ianao. Nizarantsika izay ny tapany voalohany ho resahantsika androany. Mety hoe nisy adisoana vita na mety ohatra hoe tsy dia nianatra tsara tany am-pianarana, takehitriny sy mananasa, mety nanao adisoana dia nilaozan'olontiana, mety tsy niasa saraka ny tokony ho izy na sepotry ny fiaina taty ambadika dia nitondra olona tany ampiasana dia vo natsahatry ny mpampiasa. Mety be dia be ny mety izany hoe le vokatry ny adisoanao dia miteraka zavatra tsy dia tsara maro amin'ny fiainanao. Dia hany ka rehefa tsisy mety ny zavatra rehetra dia reraka ny sainao. Deprime amin'izay, izany hoe manomboka reratsaina. Izay ny tapany voalohany ho resahantsika. Ny faharoa dia ianao indray tsy nahatsiaro nanao adisoana. Nianatra tsara na ohatra tany am-pianarana, nanao izay niverina fa tokony atao ianao tamin'ny vadinao na ny olontianao nefa mbola manao izay ratsy aminao foana izy. Mety koa ianao tena mba manao izay mety any ampiasana kanefa vao maindray ohatra ny aseran'ny olona ao aminao daholo ny adisoana rehetra. Mety mpanompon'Andriamanitra koa ianao izay tena mandeha mahitsy sady tsara ohatra ny mpaminany elita eo anatrehan'Andriamanitra hoe tsy mba nankohaka tamin'ny bala ary tena nandeha tamin'ny fahamasina ny tahotra ny tompo nefa ankehitriny ao anatina faharerahan-tsaina tanteraka ianao. Ireo zavatra anankiroa ireo no horesantsika. Ny tapany voalohany no horesantsika androany fa ny tapany faharoa horesantsika rahampitso. Hamaky tenin'Andriamanitra isika ato amin'ny jaona toko fahavalo. Filazantsaran'ny jaona toko fahavalo. Hoy izy. Tia ny tantaran'ny vehivavy janga izay tratra tanana nijangajanga izay maro amintsika ny efa mahay azy kanefa andeha hovakitsika ihany ilay tenin'Andriamanitra. Manomboka eo amin'ny andininy faharoa jaona toko fahavalo. Ary nohon'ny maraina koa dia nankeo an-kianjan'ny tempolo indray Jesosy ary nivoaka rehetra ny antony azy dia nipetraka izy ka nampianatra azy. Ary nisy vehivavy anankiray azo nitsangatsanga nentin'ny mpanova adalàna sy ny fariseo ary rehefa napetrany teo afovoany izy dia hoy ireo taminy, mpampianatrao, ity vehivavy ity azo olona ny tanana nitsangatsanga ary ao amin'ny lalàn'i Mosesy dia mandidy antsika fa ho torahambato izay vehivavy manao toy izany. Fa ahoana kosa hoy ianao? Izany no lazainy akany fanahy azy mba hahazony izay hampangana azy. Fa Jesosy niondrika ka nanoratra tamin'ny tany tamin'ny ratsan-tanany ary naharitra nanontany azy ireo dia nitraka izy ka nanao taminy hoe izay tsy nanota eo aminareo
no aoka hitora-bato azy voalohany. Dia nondrika indray izy ka nanoratra teo amin'ny tany tamin'ny ratsan-tanany. Ary nandre izany izy dia nivoaka tsirairay hatramin'ny zokinzokiny ka hatramin'ny zandrinjandriny. Ary Jesosy irery ihany no sisa teo sy ilay vehivavy teo. Ary rehefa nitraka Jesosy dia ho izy tamin'ny ravehivavy aiza ireny. Tsy nisy ilay nameloka anao va? Ary hoy izy, tsy misy tompoko. Dia hoy Jesosy, izaho koa tsy manameloka anao mandehana amin'izao sisy izao dia aza manota intsony. Amen. Esany ity vehivavy ity dia tratrin'olona an-tanana mitsangatsanga. Dia nentin'ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna hoe eo amin'i Jesosy izy. Jesosy tamin'izay nampianatra teo amin'ny tempoly. Nentin'olona teo amason'i Jesosy ity vehivavy ity hoe eto amin'ny Israely raha misy vehivavy tratra-tanana mitsangatsanga ohatr'izao dia nilalàn'i Mosesy dia milaza fa tokony ho torambato izy faty satria mitondra henatra sy fahafambaraka eo amin'ny firenen'i Israely. Marina izany ary izay tokoa ny lalàna. Voalohany dia nentina teo anatrehan'i Jesosy izy hamandrihana an'i Jesosy. Nahaka toy ny lalàn'i Mosesy Jesosy na tsia? Ny faharoa dia ny hamononan-dra vehivavy izay mitondra fahafambaraka. Eto alohantsika tsy miresaka lalàna sady tsy miresaka fahasoavana fa miresaka ny fomba andresenao ny faharerahan-tsaina na ny depression izay mety mahazo anao. Alefa saratsaina hoe tratra tany na nitsangatsanga ny olona anankiray. Tratra nitsangatsanga nentina teo amin'i Jesosy. Tsy nanakavaly intsony ra vehivavy, tsy nanako lazaina intsony. Manaiky ity izany tsy resaka hoe accusation fanaratsiana na famoronandresaka tany ambadika fa tena tratra tanana mitsangatsanga. Dia izy tratra iny mihitsy no nentina teo amin'i Jesosy. Izany erany tokony hoy izany dia torahambato ho faty izy satria izay ny lalàn'i Mosesy. Fa nararaotin'ny fariseo izay entina hitesitenan'i Jesosy na hankatoa ny lalàn'i Mosesy izy na tsia? Tsy any amin'ilay testan'i Jesosy koa no resantsika feo amin'ny fiainan'ity vehivavy ity izay tratra tao anatin'ny adosoana ho torahambato ho faty. Teboka voalohany tiako apetraka amintsika dia eto. Misy foana ny olona mitsikilo ny fiainanao ary manararoatra ny adosoana vitanao. Inona ny antony? Raha eto amin'ity tantara ity dia hoe no mba anamafisany toerany hoe hitanao reny ny olona rehefa ohatra sososososo sanga amin'teny tanareo fa aza miaraka amin'ny olo ohatra reny, aza mandeha any amin'ny olo ohatra anyreny, aza miara-miasa amin'ny olo ohatra anyreny, aza miara-mivavaka amin'ny olo ohatra anyreny, aza maka namana ny olo ohatra anyreny, aza mifankatia amin'ny olo ohatra anyreny, aza sososososososo. Ekena fa tao anaty adosoana raha vehivavy. Fa eto ny zavatra anankiray mba tiako raha azoko atao mananatra antsika tsirairay avy. Ino moa ny tena tombontsoa antsika ny maka olona ataontsika référence ohatra ao amin'ny fianakaviana? Dehandeha mantsy misy olona ohatra amin'ny fianakaviana niteraka tsy nanambady. Aiza moa misy olona niteraka tsy nanambady fa fomba fiteny ihany izany fa izany hoe nilaozan'ilay fadiny izy. Jereva ihany te ohatra ny anina na mety ohatra hoe olona tsy tafita tamin'ny fianarana fa mety nisy adosonana tao kamo ny anatra mpihinana ekolazy tsy fantatro na hoe nanambady mialohan'ny fotaona. Jerevo te ohatra ny anina renireny mbola kely dia efa vadivadi ny tao an-doha. Jerevo ry anina dia hitanao lasa ohatrany hoe atao référence foana rehefa nanatra olona le olona tsy dia tsara. Fa mba hampifamadio ny toerana, raha toa ka ianao koa nataon'olona référence foana tamin'ny tsy mety nataonao, jerevo nge ohatra ny anina e, ho zakanao ve izany?
Ny olombelona dia manana foana fironana na hoe tendance a te hiaro tena lava ary isan'ny fomba iarovan'ny olona sasany tenany dia ny firaisahany faharatsinany sasany. Ny antony dia satria mba tsy jerenao ny fahadisonina ny faharatsiny dia ny sasany raisahany, ny sasany no kianiny, ny sasany ataony resaka. Fa zao mba teneniko anao hoe inona moa ny soa azonao amin'izany? Reto a dia tena faroseho no nitondrana vehivavy eo amin'i Jesosy, nanararoatra ny fahadison'ny olona mba hanamelohana an'i Jesosy na ametrahana an'i Jesosy ao anaty fandrika. Faroseho reto mpanora-dalàna, alefasaratsiny hoe olona mpivavaka ange izany e, fa satria be da be loatra ny olona nanaraka an'i Jesosy dia mba hahafahandrareo angambany mirecuperen'ny olona, mba hahafahany angamba mieritreritra hoe atonga ny olona tsy hanaraka an'i Jesosy, animba ny credibilité an'i Jesosy. Satria Jesosy tsy nitsangatsanga dia hoentiny eo anatrehan'i Jesosy ity vehivavy tratra tany nitsangatsanga ity, dia mba hita izay teneniny na hitora-bato na tsy. Indraindray mampalahelo fa betsaka ny kristianina ohatra izany. Mety nahita ianao mpanompon'Andriamanitra nanao antsoina, mety nahita ianao rahalahy nanao antsoina, nanabavy manao antsoina, mety olona manana andraikitra anaty fiangonana io, mety olona manana toerana amin'ny fiarahamonina io, mety koa tsy izany. Fa magaga indraindray a dia ireny no entintsika atao hiarovan-tena sy hanaratsiana olona, hanimbana asan'olona, hanimbana fiangonan'olona. So mba teneniko anao tonga dia ho any farale tantara aloha dia avy eo miverina indray. Ireo olona rehetrarehetra nanameloka azy ireo nataon'i Jesosy afa-baraka, nataon'i Jesosy nandraingiraingy marimarina koa, nandeha nody niala teo, tsy nahavita ninininina, tsy nahavita nandahateny, nianjaanja ho azy ny tenany. Inona ny tenan'i Jesosy? Zay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy. Zay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy. Raha tena tsy nanota reto, inona moa tsy nitorahany andra vehivavy? Raha tena nitandrina lalàny reto, maninona moa tsy nitorahany vato raha vehivavy? Ao amin'ny lalàny Mosesy ge tsisy an'izany hoe zay tsy nanota dia zay na nanota na tsy nanota dia toray vato foana. Ao amin'ny lalàny Mosesy ge tsisy an'izany hoe zay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy. Fa lalàny Mosesy dia milaza fotsiny rehefa misy vehivavy na lehilahy tratra tany nanitsangatsanga dia torahambato nyfaty izy, ka tsisy hoe zay tsy nanota no mahazo mitoraka azy, fa raha nanota dia tsy mahazo mitoraka azy. Tsisy an'izany fa Jesosy no nitena zany. Zavatra nitranga ny kisaka tsy moramora. So ny teneniko anao, so sanatria ho averin'Andriamanitra aminao ny nataon'i Jesosy tamin'ireto fariseo reto, zay hitanao teo mason'olona ny fariseo no nitondrana vehivavy ary teo mason'i Jesosy. Ny eritreritra ny tena no marina teo anatrehan'Andriamanitra sy teo anatrehan'ny olona, ka eo anatrehan'ny olona sy eo anatrehan'Andriamanitra no hamahany fehezanteny zay tao tahaky ny ara-baiboly tsara mihitsy mba hanamelohana ndra vehivavy. Mosesy dia laza fa raha misy vehivavy tratra tany nitsangatsanga dia hotoram-bato faty. Fa ahoana ny teninao? Eo mason'Andriamanitra zany ary eo imason'ny olona. Fa itiny zavatra tena enjana be, teo mason'ny olona koa sy teo imason'Andriamanitra no namalian'i Jesosy an'reto olona reto. Zay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy. Angamba mety nijanona aloha, nijanona nijanona, dia niandry Jesosy hoe toray zay tsy nanota dia mahazo mitoraka. Fa tsy kelikely lasa niala tsy moramora, niala hatramin'ny zoky indrindra aloha. Toy izao sasany efa ireny na dia tena mpivavaka be mpitandrin-dalàna fariseo azy, aiko kirenyrenyke zany mba manana ny tsy mety ataona. Hitanao mantsy Jesosy tsy miteny ohatra ny olona mpikabary fa miteny avoakan'i Jesosy a. Tonga tsy anaty lohanao fotsiny kitehana fa hatra anaty fanahinao lala, hatra anaty subconsciency anao any mihitsy ny voatifitra lala, voadona, satria misy force angezabe ny tenin'i Jesosy.
manapatonga le olona tsy mavita mandahatra intsony dia mikisaka ho azy jesosy tsy nanala baraka azy fa rehefa avy nyteny zay jesosy dia nondrika fa le olona no afa-baraka teo mason'olona sy teo anatrehan'andriamanitra izy le tena marina ny tenany sy anamasina anamarina ny ataony ny hoe izay mahatandrina an'izao zay nge ohatran'izao zay nge ohatran'izao petsaka nge ny olona ohatra manankina ny sasany satria maditra ny zanany ohatra hoe maditra ny zanaka pasterana maditra ny zanaka le rahavavina le rahalahy dia zanakao sososososososo nefa ny anazy koa ary ty ambadika manaherina be misy koa olona manankina ohatra fa mety ohatra hoe ny sarabady ry na manana olona rahatokantrano ry na tsy fantatro na maditra be ny vady la anankiray ry de iny koa la anankiray nyre moa zany mba miseho azy hoe ana nefa jereny ny tokantrano aza tsy anina tsy anina tsy anina izy miteny hoe nefa ny anazy koa ary ny vadiny tsy voafehany aty ambadika koa ny azy mifampitolona fa mba tsy resahana hony anazy de ny sasany resahana zao nefa ny teny amiko anao jesosy mahita o jesosy zay tsy nanota taminareo no aoka itorabato azy possible nge possible ho afa tsy milazan'izay ny baiboly fa possible nge tao anatin'ny sasany zay nahitrehitra itorakarako ny nandraisana le fehezanteny zay mety nikasika anazy tany koa ary mety nandona anazy mihitsy de hoe nareo koa nge nizy toa nefa nijangajanga ka raha mbola tsy nanao ohatra natondra vehivavy koa nareo de mahazo mitoraka azy de ngama mety nilesaka zay tena aloha mikisaka mety koa nefa le olona tsy nijangajanga fa nanao zay azosoana hafa eto fotsiny teboka tiako apetraka aminao ianao mety mieritreritra fa marina eo anatrehan'andriamanitra tsara eo anatrehan'andriamanitra de sahanao no miresaka fiainan'olona any ambadika eo mason'olona ataonao resaka mihitsy antona conversation anankiray mihitsy discussion entre samy pastera discussion entre samy mpiaravavaka discussion entre samy mpiara mihitsy misy fiainany anina na ianina ao no sisy ny boky malaki ny tompo tsy izy mandreha malaki toko fahatelo mandeha ny resaky rehetsy le tsy matahotra an'andriamanitra ny tompo mahita fa zao ny teny amiko anao ndreo de ho resikenatra eo amason'ny olona ianao sy eo anatrehan'andriamanitra raha zatra miresaka fiainan'olo loatra zany fa nananarana ihany ny ahako mba hatonga antsika ilamina satria ny endry no anaro izy izy ny baiboly fa aza ny adala fa raha ny adala no anarina de ho halana ianao matoka fa mbola manam-pahendrena ihany ianao ka azo atoro sy azo resahana tahaka izany fa raha miresaka tsika eto hoe depression na faharerahan-tsaina so ny zavatra mba tiako ho azotsika tsirairay avy araky ny teneniko tany voalohany hoe zaraintsika roa lay izy ny tapany voalohany dia resahana ny depression vokatry ny adosoana fa ny faharoa ndray depression ny ianao la tsy nanao adosoana nefa feny zavatra maro zay mandreraka amin'ny fiainanao tsara hotsika aloha angamba dia hoe inona atao hoe depression na faharerahan-tsaina ny depression na ny faharerahan-tsaina de vesatra ara-tsaina zay mampifantoka anao aminao sy ny tsy mety nataonao na ny tsara be loatra nananao lasa hoe lasa mifantoka aminao loatra ianao zay mahatonga faharerahana raha fihetse-po ka lasa mahatonga anao tsy te anao na inona na inona lasa inactif ianao tsy te anao an'ity tsy te anao an'ity kamo ianao andeha anao asan'andriamanitra kamo ianao ikarakara tokantrano kamo ianao anao nadidinao kamo ianao nandeha hianatra kamo ianao lasa tsy manana risika zotom-po finiavana ntsony ianao ohatra ny filorangahany izy alehany sarana tsy te anao a satria reraka ny fihetse-ponao reraka ny sainao mety ohatra nyity vehivavy tratra tanana zay nijangajanga ty ianao ary tsy voatery nijangajanga nefa le izy a fa mety koa tsy fantatra ianao ny malala de ndraindray anao mieritreritra hoe jerireo vokatry ny zavatra nitranga amin'ny fiainanao sy zay mety mbola hotoy any vokatra ny adosoana vitanao de hoy zanao tapitra atreo zany za ngamba mety de amin'andriamanitra ave amelany eloko za ve mbola andova fiainana mandrakizay tsony
Fa tafahoatra loatra nataoko e, tafahoatra mety tsy azon'Andriamanitra avela ntsony. Zay no izy ny amiko e, fa vita sinona ntsony moa. Lasotriny e, na ny mandrakizay anao aza tsy azonao antoka ntsony. Na ny andeha hivavaka aza ohatrany hoe iatsara velatsihy fotsiny ihany ve, zary zao zao no nataoko. Andriamanitra ve dia mbola hamela ahy amin'izao ihany? Mahatsiaro anao tena be loatra ny tsy mety nataonao, be loatra ny zavatra vitanao, be loatra ny zavatra fanapaha-kevitra ndraisina ka mahatonga karazana fikorontanam-piainana maro. Ary mety tsy ny fiainanao ihany no mikorontana, vokatra ilay mety hoe adosoana nataonao, fa mety misy fiainan'olon-kafa koa. Mety manomboka aminy ao an-trano, mety mpiara-miasa, mety mpiara-mivavaka, mety tsy fantatro, mety misy zavatra be dia be voakitika. Dia izany zavatra koa vao mahay manavesatra anao, ka mahatonga anao tsy te hihoana amin'izany izy, tsy te hiresaka amin'izany izy, satria na ny fijerin'ny olona aza dia ohatra ny teny aminao daholo hoe iny le ohatran'izao, iny le olona tsy milamy, iny ohatrany hoe interpretenao zavatra tsy dia tsara daholy, na ny tsikin'ny olona, na ny firaisaky ny olona, na ny faraisan'ny olona tanina anao, tsy misy zavatra tsara daholo ny ahitanao azy. Matsiaro, mavesatra ianao, vokatry ny adosoanao. Lasa tsy mintsony famelan-keloka ianao, lasa tsy mintsony restauration avy amin'Andriamanitra ianao. Mety matsiaro angambo ianao hoe be loatra ilay izy dia lasa zay na tonga ny olona niala taminao. Mety mieritreritra ianao hoe ny adosoana vitanao disongeza loatra ka tsy hisy solution afaka homena azy tsony, na sahaza ilay izy tsony. Mety natsiaro anao hoe niabuze loatra angamby ianao, na nanaroatra loatra ny sasany, fa ankehitriny nefa ohatrany tamberina aminao. Mahatsiaro ohatrany hoe mijinjany nataonao zany ianao zao. Dia lasa manana fanambanitena, low self esteem ozy izy ny teny vahiny, satria lasa mikompare ny tenanao amin'ny hafa ianao, mampitany tenanao amin'ny hafa ianao, dia mahita hoe efa tsy hotsony zany. Inona ny antony andraisako an'ity tantara ity? Inona ny antony? Zavatra telo ihany no resahako dia hijanonako. Voalohany, Jesosy tsy nanamarina akory an'ity vehivavy ity, tsy nanamarina ny tsy nety nataony izy, fa eto kosa nefa ny zavatra nataony. Tsy nanome azy vesatra Jesosy, tsy nampitombo ny vesatra nananany, ny fanamelohantenany sy ny fanamelohan'ny olona. Jesosy tsy hoe d'accord tamin'izay nataony, fa Jesosy kosa nefa tsy nampitombo ny vesatra zay fatao amin'ny vehivavy. Ary zay zavatra izay no tena tiako hipetraka anatinao. Raha toa anao ka mahay no eritreritra be dia be toa tahaka ny hoe ohatrany hoe Andriamanitra nefa tsy Andriamanitra izy, ohatrany hoe zao no nataonao, mila mifady hanina herinandro anao vao mahasoa melakeloka. Teny ndana mihitsy anao aloha mivavaka ady ny dimina zaozaozaozao, Andriamanitra ve melinao zao tsony? Inao ve mba zao dia zao ihany nataonao? Ndananao fona amin'Andriamanitra, ndananao makadeliny, ndananao manaova fanaritrana, ndananao tena ohatran'ny eritreritra conseil ara-pivavahana zany ilay izy, nefa manavesatra. Tsy mitompo zany miteny zany, tsy ndriko tsara, tsy feo amin'ny fanahymasiny zany. Le hoe mandanandanandana nyfadikanina telo andro dimy andro dia mitomba ani mifonatsakitsany ohatran'Andriamanitra telo ohatra lasa ohatra nitady anosika anao iosondavenina ohatra ny testamenta taloha mihitsy ilay izy. Manavesatra ohatrany hoe be loatra ilay nataonao ka tena mila dilirina elabe mihitsy Andriamanitra, vao mety mety ety na tsy tsy fantatra ny amelany elokao. Non, zay eritreritra zay a dia eritreritra alefa ny devoly, fa tsy Andriamanitra ny mandefa an'izay. Andriamanitra tsy manavesatra. Andriamanitra rehefa miteny amintsika
tsy andriamanitra mavesatra ka miteny avao anatina vesatra na alahelo na atezerana na fahavonirana no andriamanitra raha miteny amintsika dia miteny avao anatin'ny fiadanany filaminany ny fitiavany ka eny fana dia ao anatin'ny adosoanao azy tsy manavesatra anao andriamanitra tsy manavesatra anao andriamanitra satria tsy fanaon'andriamanitra ka raha misy eritreritra tonga anatinao na ianao mihitsy mamona eritreritra na olona dia tadio fa tsy andriamanitra any miteny zany ka zaraisina ho sitrapon'andriamanitra ho anao fa raha vehivavy rehefa tonga teo amin'i jesosy jesosy tsy nanavesatra azy important be zany teboka resahako zany angamba mbola tsy tratry ny fanamelohantena sy fanambaniteny ianao ny amin'ny adosoana vita dia mety azonao zany resahako zany fa ny olona mandalo an'izany dia mahatsapa hoe tena zany mihitsy la zavatra tsapanao ohatra matsiara ohatrany hoe vavaka ianao tamin'ny maly tamin'ny herinandro vavaka indray anao androany efa ny fononao tamin'ny herinandro a efa ny fononao tamin'nyray volana fa mijery ianao ny degana tsy mety ateraky la zavatra nataonao na ny desizion raisinao ohatra memitombo zany de ohatrany namela anavy andriamanitra sasy namela de eo ndray anao miverina mivavaka reo tompo tena nyfonany ahy tena nyfona ngeo aza ahy satria anao mijery la zavatra mitranga rehetrarehetra zay ohatra ny manamafy tanteraka fa tena ratsy ianao be loatra na tsoana vitanao efa tafahoatra ny fahasoavan'andriamanitra ka tsy hamelanao tsony andriamanitra de ohatrany hoe roveny zao fampitehan'izao ny hitsahatra roveny zao zavatra zao mba hitsahatra metimety hiteny mihitsy azy ianao hoe eny tsy voatery hoe alamy mangela izy fa mba hatsahatra fotsiny farafaratsiny fa tena korotana ataony mba hatsahatra fotsiny metimety efa zany sisa ny vavaka ao de mifona fonao maraina mandra-parivon'ny andro lamindamakeny ianao de vao afaka herinandro ndraika mahita le zavatra ohatra mbola tena maheno resaka indray anao mikasika la adosoinao na misy olona mampatsiala izy indray de indray anao any ambadika anay anao mifona ho aza jesosy roviana ihany de anao de isan'nandro ianao mavesatra fa important be le teboka teneniko anao zay andriamanitra tsy manavesatra anao lavy zany vakeo tsara ty tantara ty jesosy tsy nanamarina ny nataondra vehivavy jesosy tsy niteny hoe famanizy nataonareo an'izany tsy niteny an'izany jesosy ho jesosy zay tsy nanota taminareo aoka hitorabato azy de hoy izy ry ambany ry ihany hoe aiza daholo izy izy reo nanameloka anao aiza reno izy izy tsy nisy nanameloka anao va to izy raha vehivavy hoe tsisy tompoko de ozy hoe zaho koa tsy manameloka anao tsy midiky zany koa reo jesosy koa nanota non fa nomainy jesosy azy tangezabe anankiray fanomezana ny tsifisiny ny fanamelohana no condamnation sans condamnation zay no nomainy jesosy azy ary zay zavatra zay no tsy ao anatiny na tsy voarayan'ireo olona zay nanao adosoana iteny zavatra anankiray zay mahatonga fikorotanan-javatra maro na ho atokantrano na ny finamanana na ny fankatiavana na ny am-piangonana ny ampiasana rehefa ny solony nao adosoana ka apatsahikitsika azy foana ny tsy netina ataony anaovantsika esoesy teny foana esoeso pietsika isoeso amin'ny fomba fimey mihohatra hoe misy filma mandeha ohatra de mifampiresaky na ohatra nyteniteny azy hoe za mihitsy le nataona itsy misy olona miresaka zavatra ohatra ka misy idira la adosoana atao le anankiray de fampijerikely nareo de feo fampijerilan'le olona kely anao adosoana ohatra nyteniteny hoe zany tanao ny le nanao adosoana amin'iny a de isaky misy zavatra ohatra zay de tsy mahazo aina foana mavesatra foana azao ny tadio raha tsy mitandrina ianao raha toa ka tsy mety afaka mivesatra olo mety hivadika olo-kafa tanteraka ao an-trano na ny ampiasana
ary mety ianao mpanesoeso azy io mihitsy no hiara-ny atezera sy mifakalany voalohany ary mety ho tantara amin'izay fotoana izay satria ny olo rehefa diso mavesatra loatra tsy raharaha ntsonyna ho faty ary izy tsy raharaha ntsony satria misy amin'ny olona rehefa diso be loatra ny adisony dia mitady fomba ary izy amonoana tena mitady fomba izy ampitsara fiaina satria leo be izy leobe izy amin'ny tenany leobe izy amin'ny ataony leobe izy tamin'ny vita leobe izy amin'ny vavan'olona sy ny fosan'ny olona de ohatrany hoe te hitsoka izy tsy tafatsoka izy dia te hamony tena izy any ana izy anyon'izy le mbola tsy mamony tena iny ohatra zany vavako anao tsy ho tonga amin'izany teboka izany ianao izy le mbola leo anatiny iny ka esoesoanao foana possible izy hivadika olo kafo ary mety tsy ho zakanao amin'izay fotoana izay ary ninoninona ataonao tsy raharahantsony satria izy ohatrany efa miconsidere ny tenany ho maty mbola velona noho izany raha tianao ilama fifandraisana amin'ny hafa aza-patsahivona azy foana ny adisoana vitany mba mianaran'i jesosy tsy manavesatra olona lava aza isaky izay ananatra azy ianao dia le taloha foana no ataonao référence reny anao reny zososososo zange efa nteny taminao tamin'ireny zosososososo de hitanao lasa tsikafona indray le mety efa alahelo efa voafafa de na ny fananaranao ary tsisy andray ntsony na nytoro hevitrao aza tsisy aka intsony satria nahoana efa navadika olo kafa tampoka atao anatin'ny resakao le olona ka iverenako jesosy hoa tsy manavesatra izany ninninona mety adisoana tsy midiky izany hoe d'accord amin'ilay ataonao izy non fa tsy manavesatra anao izy noho izany fotoana izao ho anao izay mety matsiaro hoe nanao adisoana tamin'ny fiainanao manokana taminao tany ampianarana tao mitokantrano na tany ampiasanana tany ampiangonana na teny ny fiarahamonina te ilaza aminao a jesosy tsy manavesatra anao ary tsy te hampitombo ny vesatra ao sy ny fanamelohana anao lava tsy ohatra izany izy ny olona indraindray ny tsy maty voalavoakibo fa jesosy tsy ohatra izany tsy solution anao ny mamony tena tsy solution anao mihitsy no mandeha mitsoka miala amin'olona tsy solution anao no mangina midy atrano tsy miresaka amin'izanizy ny vaaolanao dia raiso ny fitiavan'i jesosy eto ny teboka faharoa izay ny voalohany jesosy tsy manavesatra eto ny teboka faharoa ao anatin'ny vesatra izay mahazo anao sanatria ny fanamelohantena ohatrany efa tady ho tonga any amin'nyfamonotena na te anao an'ity na te aka nty décision ty na te hitsokare eto ilay zavatra tiako azonao faro aza miezaka ampangina ny feo an'ny olona rehetra tsy ho vitanao zany aza miezaka hampangina ny vavan'ny olona rehetra satria misy fomba fiteny zay mantsy hoe tsy nitany ny fady fa nyvavam-bahoaka inona ny sous entendu na nandi na hoe le tsy voateny eo ambadika izany dika zany de zao amin'ny fotoananao manao tsy mety de ho avy aminao ny vavam-bahoaka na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  fitsaram-bahoaka aveny ambava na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  be dabe avisy avanina na nyjentilisa na mpivavaka na mpanompisampo na ty rehetrarety mahita tenenina daoly lasa antony resaka visy havanana ianao de zao mba teneniko anao aza miezaka hamaly ny resaky ny olona rehetra ary aza mitady fomba hiresahana amin'ny olona rehetra rehetra misy fomba fiteny zay ny eloko ibaboa na mody rariny zany hoe rehefa mibaboka ianao de lasa mivadika rarino anao mahazo rarindray anao avy eo de ndraindray tsika alay mpanahy hoe andeha resaka amin'ny olona rehetrarehetra ary ahy ifonako daholy nahakanahakanahakana anon jerevo ny zavatra nitranga teto jerevo ny zavatra nitranga eto ny teboka tiako azonao am'izay teboka faharo zay
rehefa niteny jesosy hoe zay tsy nanota taminareo no oka torabato azy de ozy ny baiboly hoe de nanomboka ny ala nivoaka tsirairay andiny fahasivy nivoaka tsirairay atramin'ny zokinjokiny ka hatramin'ny zandrinjandriny tsy olo anankiray zany teo fa maromaro ny teo de rehefa lasy ireo olona rehetrarehetrareo zay jesosy vo nyresaka irery tamin'ny raha vehivavy eto ilay teboka anjaran'i jesosy no mitreteny olona fa anjarako sy anjaranao no mitreteny tenantsika eo amin'i jesosy averiko fandroana aza miezaka ampilamina ny tenanao ny amason'olona rehetrarehetra fa na hanamarina ny tenanao ianao na hifona amin'ny olona rehetrarehetra ianao na ilaza hoe zao sozao ny antony iny ka hitena mity rehetrarehetrity ianao na ho ataonao gazety na anao anao sa facebook ianao zonke ny fandrike ndrany hoe tsika rehefa manao adisoana dia alaim-panahy heritrehetra na koa anomeny devoly heritrehetra fa zao tontolo izao mahalala ny adisoanao ny olondrehetra amin'ny lalan'ny adisoanao mpiara-vavaka rehetra amin'ny lalan'ny adisoanao mpiraitanana rehetra amin'ny lalan'ny adisoanao ny fiarahamonina rehetra amin'ny lalan'ny adisoanao ny mpanao gazety sy ny tele sy ny radio ary ny facebook sy ny youtube amalalan'ny adisoanao ny instagram sy ny telegrama rehetra mal non diso zany tsy ny olona rehetra ny mahafantatra ny tsy mety ataonao ankandrandre tsika vokatry nyzany fieritreretra zany de lasa tondra tena sy de tsara na na taxi be ao an-trano any ampianarana any ampiasana mandidina lasa ohatrany izy zay mijerinao rehetra de mahafantatra ny zavatra rehetra tsia tsia eritreritra avy amin'ny devoly zany noho zany avelao jesosy ny treteny olona fa tsy hoaro vitanao ny resaka ka tonga reo olo ireo hitsahatra mifanamelohana anao ny natonga andreo olo reo tsy nitorabato any raha vehivavy de noho ny vesatry ny teny jesosy zany hoe tsy vesatra hoe manameloka fa le tenitena may arivaky zay mahatonga le olona miaiky hoe nazako aza tsy mety nataoko jesosy tsy nanameloka andreo olo anange torabato fa ny teny jesosy kosa nefa de misy forsa ara-panahy zay mahatonga ny olona miaiky ny fahotany ka mahatonga azy eny nasakoarany de lasa izy nandeha naona tokoa moa ny torabato naona tokoa moa hoano anameloka n'ity olo ity hitanao tsy hoe ny ala izy tamin'ny fahatezerana hitokoa mahita tenenina fana fa ny ala izy satria nanaiky izy hoe mba misy adisonana ataoloko androany te hiteny aminao raha ianao ny ezaka ampanginany olona rehetra misy amin'ireo olo ireo nahita ny nataonao mahafantatra nataonao misy amin'ireo tsy malala vo may ianao animba zavatra be dabe amin'ny fiainanao ny ataonao ny ataonao de ndana miresaka amin'i jesosy irery ao ianao mitomany ao ianao mifona ny fifandraisanao sy jesosy zay averina ny fitiavan'i jesosy zay raisina fa ny mitreten'ny olona aloha jesosy ny anao azy satria ny fiezahntsika hitreten'ny olony rehetrarehetra no mahatonga ny vesatra ao anatinao sy fanamelohantena ao anatinao io tsy mety hilamima mihitsy ary tsy mety ao afaka mihitsy zareo vohatra reo mpanao politika eto amintsika miezaka mandrakariva ampifaly ny vahoaka na ny amin'ny fitondrana na ny mpanohatra fa tsy maintsy misy foana ny olona hoe mpomba ny amin'ny fitondrana ary misy koa ny mpomba ny amin'ny mpanohatra ndraindray le mpanohatra sasany le tena ty vahoaka ohatra momba ny fitondrana indray ndraindray le mpomba ny fitondrana indray lasa ohatra ny marina ihany ny teny mpanohatra hitanao ka raha ny olona ny ezahanao ho alamany anatin'ny fony rehetrarehetra ianao tsy havitany andamany anatin'ny fony ny olona rehetrarehetra
Raha fiezahanao ara-tsaina hoe sorangano teneniko, nao ampiasainao daholo ty resaka karazana psikôlôjia rehetra rehetra ty, psikôlôjia renversée, psikôlôjia zao hoe zao hoe ahafahana manipule olona, ahafahana reraka amin'izany ianao. Avelao Andriamanitra ny teny anatin'ny fon'ny olona mangina tsirairay, fa ianao izay anatin'ny fonao lalina teneno amin'Andriamanitra. Rehefa lasa ny olona rehetrarehetra, rehefa nitreten' Jesosy ny olona, Jesosy tsy niteny miaraka tamin'izy io, ndana koa ianao mandeha miaraka amin'ny olona fa aza mijanona eo no. Rehefa lasa ny olona dia Jesosy raha vehivavy rery ny teo, nisy conversation amin'izay. Le raha vehivavy zay tsy nanako lazaina teo ntsony, le raha vehivavy zay fa niandro ny vady voalohany ilatsaka aminy, le raha vehivavy zay fa maiky fa hoe mendriky no faty izy. Ny olona ngery efa ohatr'izay lasa tsy dehibe teny ntsony, fa miandry fotsiny zay teny anao izy dia zay ataona azy, zay zany ozy izy, eny zay atao ahoana fitanao lasa afaka nyresaka raha vehivavy. Hoy Jesosy hoe lasa aiza mpanameloka anao, movao mbola misy reny tanao. Jesosy tsy nanavesatra azy, Jesosy aza niaro azy tamin'ny fahafatesany, ny famonoan'olona sy ny fandravan'olona, niaro azy tamin'ny torabatin'ny olona. Satria amin'i Jesosy na dia nanao antsoina tratra tany, nanao antsoina azy ny olona anankiray. Rehefa tafahoana ny famindrampoan'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra izy, tsy maintsy hiova ihany, tsy maintsy tafahova ihany. Fantatr'Andriamanitra ny herin'ny teniny rehefa tafiditra anatin'ny olona. Raha tsisy fanantenana tsony ty raha vehivavy ty, de hoy Jesosy hoe kina moa ino moa nitondranareo aza ty amiko, tonga de toray vato any manala baraka an' Israely. Tokony izay ny teneniny, fa Jesosy malala fa mbola azo vainy ty vehivavy ty. Jesosy malala fa mbola vitandra vehivavy ty no tsy hanao tahaka izany tsony indray. Misy amintsika mantsy mieritreritra fa rehefa nanao adisontsika dia mety tsy ho tafarina tsony, na tsy afaka hanana seconde chance ozy izy ny fitenenana, na tsy afaka hanana depart vaovao amin'ny fiainana. Tsia, mbola afaka tsara. Fa raha ny afahanao mana depart vaovao tsy ny fehezahanao mampilamina ny olona, fa ny firesahanao irery amin'i Jesosy, tsy ny fihazahnao mampangina ny ivelany, fa ny fampitonianao ny otakotaka ho any anaty amin'i Jesosy rery ihany. Izy no mitreteny fon'ny olona, fa ianao mitondra ny fonao eo anatrehan'Andriamanitra. Ao amin'izay Jesosy hitanao, ihoitanao amin'izay, ho tsapanao amin'izay, zany hoe hery ny famelan-keloka. Hatramin'izay ianao mety mahafantatra ny efa mato anao Jesosy, nalotsaka anaranao Jesosy, fa mbola tsy tena vorainao anatinao hoany mihitsy, tsy mbola tena nraisinao tamin'ny finoana le famelan-keloka, fa fotoana miona amin'ny tompo mitomany ao anaty vavaka ianao. Horenao amin'izay zany hoe famelan-keloka efa vita. Le izany zavatra mila atsika lasana bavy teto, ny famelan-keloka nge tsy zavatra vao ho atao e, fefa roa arivo taona lasa e Jesosy no nandrotsaka andraha ary efa namela ny fahadisoantsika rehetra na tamin'ny lasa nankehitriny sy ny ho avy. Ny any anjarantsika sisa dia mandray an'la izy amin'ny finoana, mandray an'la izy amin'ny finoana. Androany te resaka aminao zay mavesatra rehetra, rehefa Andriamanitra ny mamelanao, ninina ataon'ny olona tsisy maharavanao zany, tsisy tsisy. Andriamanitra afaka miasa ny ambadika be da be ihany, miasa ny ambadika be da be ihany. Nisy taona tafaresaka tamin'olona anankiray zay tena nampisaotra an'Andriamanitra, nanteraka fisaorana ny tompo tany anatiko ilay izy. Inona ny zavatra mitranga? Nisy taona somary nataon'olona resaka be da be tamin'ny onjam-peo anankiray,
tamin'izany. Na be da be mihitsy nyresahan'lay olona. De misy olo anankiray zay tamin'izany a zay mahafantatra lay olona nyresaka be io, mahafantatra ny vadiny. Olo io de olona ambony manana maizy azy. De lay olo zay a zay tsy mpivavaka tao aminahy zay tsy mbola nyresaka tamiko ndray maraina satria tamin'izany a de natao resaka hatrany a anaty orinasa any hatrany amin'ny mpiasam-panjakana any avia sy avanana le bishop Patrick nananananananana so zavatra resahako anao zao ange fa nylalovako e matoza raiko aminao e de inona ny zavatra nitranga i olona io no nyresaka tamin'ny olona hoe zao ny teny anko anareo a sosososososo izy niady hoa any ambadika ne sa tsy mahafantatra anazy akory sady tsy nresaka tamiko indray marainy tanao andriamanitra manana olona maro voalohany afaka mitreteny fony ny olona rehetrarehetra izy faharoa afaka mampiasa olona maro hatramin'izay tsy fantatra ao izy hiady ho anao mety nanao adisoana angambo ianao tsy fantatro fa andriamanitra mahita fa ny olo loatra anao mbola afaka hovaina andeha lavitra noho izany aza mijanona ao anaty fanamelohantena foana raiso ny famelan-keloka androany raiso ny fitiavan'andriamanitra tsisy fahotana diso be loatra zany ka tsy voavela na tsy voavelan'ny rahan' jesosy na tsy voadio an'ny rahan' jesosy na be loatra ka efa tafahoatra ny fahasoavana ka tsy vita ny fahasoavana ntsony no mamindra fo aminao tsia disongeza loatra andriamanitra efa tonga ota teo amin'azy fijaliana an' jesosy tonga ota mba ho famelana anao tantsika androany raiso ny fitiavany raiso voalohany de hoe ah taminao teo hoe andriamanitra tsy manavesatra faharoa avelao andriamanitra no hitreteny olona ny fonin'olona fa za mezaka miady sy mampangina ny tiratra rerity fahatelo andana ianao miresah amin'i jesosy manokana fa izy tsy hanameloka anao lava anaisotra rovesatra ary no ataony ary ame anao tsy fanamelohana ka tonga anao anina fosy andehanana indray de izy ihany mandama ny ambo ndraitra izy ihany mandama ny ambo ndraitra ininona mety vitanao na olana na tsy mety nataonao na tamin'ny resaka asa fitehirambola eo na tao an-tokantrano na tamin'ny fiainam-pitiavana na tany am-pianarana na tany ampiasana na tany am-piangonana raha mbola vony ianao iresaka irery amin'i jesosy ifamelan-keloka efa vonina ny fitiavan'andriamanitra de vonina androany raiso ny famelan-keloka raiso ny fitiavany fa ny tompo tsy manameloka anao ny tompo tsy hanavesatra anao zany ny tompo tsy hanao tsinitsinina na hanambany na hanilika anao zany ninina mety adisoanao eo anatrehan'la olona zay nanaovanao adisoana angamba de mety ho sisy raha za very pastera ininona adisoanao zany de andriamanitra tsy mekafo de inona fotsiny za zay zany zany anaovan'olona ratsy lavo zao zany de la olona za maso famelakeloka foana nininona dalàna ataony ho anao zay nanaovan'olona ratsy zao mba teneniko anao tsisy olona maharavanao fa nininona ratsy nataon'olona taminao mandana makany amin'andriamanitra avelohan'andriamanitra ny adinao izy afaka manasitrana manarina fiainanao ho tsara lavitra mihoatra noho zay nanombany olona azy fa mety misy zavatra simba angamba mety fifandraisana mety arabola mety asa mety fanompoana nefa ianao mahatsiaro tsy nanao adisoana raha pitso resantsika izay hoe ho anao zay tsy nanao adisoana indray nefa simba ny fiainanao ny simban'ny olona potika de lasa tratra ny depression koa ianao ankehitriny raha pitso ndray ho resantsika izay fa io vitan'andriamanitra foana manarina ny fiainanao fa anao le nanao adisoana ny resahako alohan-droany
androany raiso ny fitiavany, androany avy lao izy no hitrete ny fony olona fa ny fonao eto eo anatrehany. Fa Andriamanitra afaka manangana anao. Firifiry moa ny olona ato anaty baiboly tsy nanao adisoana. Firifiry moa, firifiry moa. Ny olona matetika rehefa manao adisoana ianao dia miandry ny faharavanao. Io ndray dia tsy maintsy ho rafy io, izao ny ataonka, aiza moa. Dia fa manao soratononona daholo, dikten'ny olona daholy ny fiainanao sy ny hoavinao, io lasa ohatra ao, lasa ohatra ao, lasa ohatra ao. Ady ny olona fa mandrakizay ny famindrampon'Andriamanitra. Mandrakizay ny famindrampon'Andriamanitra. Mety nanao adisoana Mosesy ny kapoka le vato fandroany, zany hoe tamin'ny voalohany ny kapohana, fa tamin'ny faharoa izy Andriamanitra sa kapohana fatenena, kanefa rehefa tesitra dia ny kapohana. Fa tsy midiky zany hoe tsy tafiditra ny lanitra izy. Rehefa nyseho tao an-tendrombohitra, ny fanakan'ny tendrombohitra Jesosy niova endrika niaraka tamin'ny mpianatra izy, dia niova ny endrika izy, dia mipoitra teo Mosesy Eli. Zay tandindo ny lalàna sy ny mpaminany. Fa ny mandrakizay tsy very, izy mbola nitodika tamin'ny tompo. Nanao adisoana koa Davida. Ary tena mahamenatra be satria lasa ny soratana natao tantara anaty baiboly mihitsy, mahamenatra izany hoe fiainanao tantara dia atao lesona ho an'ny hafa. Fa saingy izao tsy nalala barakan'i Davida akory Andriamanitra fa te laza amintsika izy amin'ny alalan'ny tantaran'i Davida hoe mbola azo harenina ianao. Nanao adisoana ihany koa ohatra ry Samsona. Ary tena natsiravina ny vokatry ny adisoana vitany fa mipotserin'ny olona hatramin'ny masony. Fa tamin'ny fotoana anankiray izy natsiaro azy indray Andriamanitra, naniry indray ny volony. Ny mission antony avelomany Samsona dia anaovaly faty ny filistiny, zay ny tena mission any, zay no antony hafatesany, antony avelomany sady antony hafatesany. Tamin'ny farany niara-maty tamin'ny Samsona tao amin'ny le trano fanaovam-pety ny filistiny. Vita ny mission any, tanteraka zany ny mission any, fa tsy maty tao anatin'ny adisoana fotsiny izy. Be dia be ny tantara afaka raisiko aminao ao anatin'io baiboly io, tantaran'olona zay nanao adisoana fa narenin'Andriamanitra. Noho izany fotoana mety izao, aza vesarana foana ny vavan'olona anatinao sy ny resak'olona hetsero, da namitokana ianao sy Jesosy rery. Loary ho anatrehany ny fonao fisy tsy mba nameloka sady tsy hanavesatra, fa mianao fosa iarenanao indray ary andehananao miaraka amin'ilay tsy fisiana fanamelohana. Da ho hitanao fa mbola be dabe ny voninahitra miandry anao. Matoky fa nahasoantsika ny teny izay nyraisintsika androany, tapitra ny fotoanantsika. Rahapitso ndray ntsika miaraka eto, rahapitso amin'ny anora sy sasany io eo. Matoky fa nampahiranao ny teny fa namasina ito hiasa anatinao. Farany dia te hampafantarantsika hoe mitohy ny fandraisana fanasan'ny tompo isan'andro isan'andro any an-tokantrano. Ho anao izay tsy mahalala dia misy fandraisana fanasan'ny tompo ataontsika isan'andro araka ny tenin'Andriamanitra, dia nakeo amin'ny telopolo isan'andro izy ary namaky ny mofo isan-tokantrano. Zany isan'andro isan'andro ireo dia namaky ny mofo nandray fanasan'ny tompo. Be dia be ny soetin'izany voalohany miara-panasika. Ka ho anao izay mety tsy mahafantatra dia manasanao ako ndao hiaran'ilay fanasan'ny tompo. Mety hoe ny fiangonana tsy misokatra ny sabotsy sy ny lahady, fa tsy manakana antsika tsy hivavaka ny an-trano izany, dia tongava abaka makeny amin'ny birao ianao maka ny mofompandraisana, dia maimaim-poana ilay izy eny amin'ny birao. Raha tsy hitanao ny birao dia avy eo amin'ny Supreme ianao, ho anao eto Antananarivo resahako, avy eo amin'ny Supreme Etsabeoririka, dia ilay ty ambony ty ambony tetezany, dia mandeha anao rehefa avy eo a midina ohatrany eo any Andravoahangy. Dia rehefa tonga lolo eo ianao dia misy rond-point io eo, dia tsy midina makany amin'ny Andravoahangy tsony ianao fa miverina miakatra ohatrany ho any Andravoahangy fivavahana.
dia miakatra any ianao a dia vao miakatra lolokely ao dia 20 metatra eo angamba amin'ny akavianao a mahitatra ny bergin anao a etage anankitelo misy lavarangana maitso ao ny fotoana ao ny brao a dia ao anao afaka makamofo mpandraisana mahimaimpona dia isanao tsika mandefa anasan'ny tompo amin'ny dimy maraina ka hatramin'ny enina maraina arahanao amin'ny facebook amin'ny radio sy amin'ny tele dia radio 97.4 fito amby sivifolo teboka efatra ny tele ctv na ny change tv dia facebook pejy fiangonana chaîne isika dia rehefa anasan'ny tompo foana hatramin'ny farany volana aza dia ny fa mialaka misy dia ascension a fitombavaka ny atramontsika andro tsy fiasana io a fitombavaka ao atramontsika meteza ikolokolo ny fiainam-pananao faharoa efa nivoaka ny isan'andro mafinaritra inona moa ny isan'andro mafinaritra boky kely izy io zay misy fampahirezana isan'andro zay asoa dia asoanao misy fampahirezana isan'andro izy io tenin'andriamanitra zavatra saintsainna atonga anao avitahandrofo tsara foana ahery foana isan'andro matokya fa nasoana ny fotoana raha te mila zay boky zay anao a efatra arivo ariary ny vidiny any amin'ny borao le natoriko anao teo koa ianao afaka mividy na fiangonana chaîne rehetrarehetra ho anao zay fany fiangonana chaîne dia manatona ny fiangonana chaîne le misy anao dia any ianao mandray mofo mpandraisana any koa ianao afaka mividy isan'andro mafinaritra kolokoloany fiainam-panahynao sovanom-potoana ny krizy zao mihitsy no fotoana ikolokoloana ny fiainam-panahy fa tsy sanatria anaovana tandrevaka fa manjary vao may andreraka anao fotoana zao anavaka anao andriamanitra amin'ny olona rehetra ary tena hitahanao andriamanitra atoka fa nahasoa antsika ny fotoana sotra eny amin'ny kommentara rehetra sotra eny amin'ny fanaovana partage a ho anareo manaraka amin'ny facebook partage eo amin'ny olona rehetra raha hitanao fa nahasoanao le fampianarana zarao amin'ny olona maro asivy kommentara tsara ampahirezana olona satria indrandray ny olona tsy mianao le fampianarana fa le kommentara ny vakiny de asivy kommentara tsara ao anatiny a mba ho vakiny hafa ihany koa ampahirezana ny hafa tahaka izany fa dia mankasitrakatsika rehetra tombo amin'ny fahasoavana.